Seza e! Misaotra an'Andriamanitra isika mihaino andro tsara, mena anareo tonga be dia be toy izao, ka hery ho anay ianareo ary za tokinareo e! Hitako daholo ny zavatra mandroa aty amin'ny tanànantsika aty a, ka dia vonona neny hijoro sy sahy hiara-hiasa tsika e! Misaotra neny a! Fa zao a, Malohan'izany rehetra izany dia tongava mifidy ny numéro six, firy le numéro? Firy le numéro? Firy le numéro? Firy le numéro? Ataovy mafimafy hoe. Ataovy mafimafy. Misaotra betsaka. Fantatro koa fa be tanora aty, be ankizy. Ndrindra ireto ankizy be dia be ireto asian'i Neny cantine scolaire e! Misaotra Neny a! Ary asiana fialam-boly koa ho an'ny tanora, asiantsika fanaovam-baolina e! Balance! Ary satria eo vehivavy, tiako ny miantsena, hanao tsena misy tafo tsika e! Zay mihitsy e! Tehaka mireporepotra ho an'i Neny e! Fa zao aloha Tsy maintsy miray hina isika, mampiseho izao fifankatiavana misy amintsika izao ary dia miray saina satria ny tombontsoa dia iombonana ho an'ny vahoaka e! Zany mihitsy e! Inona? Ny dispensaire, ny CSB deux, efa vonona daholo izany rehetra izany e! Namako! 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 Avereno! Atabaro! Neny! Atabaro! Fa dia manana adidy tsika zany amin'ny zoma tongava nifidy. Taomy daholo ireny olona manakaiky antsika eran'ny tanàna ireny fa raha tsy mifidy tsika manefa adidy dia sarotra be ny manatanteraka ny faniriana sy ny fikasana tsara. Ka dia tongava mifidy, zo anao tanteraka mifidy an'i Neny, alatsao ny enina fa tsy hanenina e! Zany mihitsy e!